Salama, tonga soa indray eto amin'ny Canapé Jaune, rehefa andarana anankiray ahafahanao manaraka zavatra maro be. Tamin'ny herinandro ambony teo moa dia niresaka momba ny mozika atsika, dia androany hiaraka amin'olona mpanao mozika mahafinaritra be, mpanakanto anankiray atsika, dia tsy izany fa Géoscar. Coucou Géoscar. Coucou, kezakeza daholo ny mpanaraka kezakeza ny Canapé Jaune, yeah. Voalohany indrindra aloha, ama Géoscar, Géoscar moa zany tiako anontaniana kely le anarana Géoscar ve natao hoe ndao atao hoe Géoscar anaran'ity zaza ity dia avadika artiste izy rehefa lehibe, sa hoe nanahoana nahatonga le hoe Géoscar? Tena anarana ve sa hoe anarana anankiroa, géographie plus Madagascar, natambatra ve, sa hoe ahoana? Géoscar tena anarana napetaka ny raben io dia tsy nieritreritra zareo hoe ho artiste na hoe inona, fa hoe apetaka fotsiny izy. Nihirahira koa aloha taloha e, fa tsy de tena zay ny tanjona, fa hoe napetrany fotsiny fa tiany zany anarana zany, dia zay noentiko hoe Géoscar. Zao zany izy efa lasa artiste, mety efa nidesta mihitsy ngambany zany nametraka azy tany e. Tsy kopitsika. Ie, ao anatin'izany inona zany tena hoe nanosika anao hoe tero anga andao hanao mozika, andao hanao carrière ao anatin'izany mozika zany? Inona tena hoe nanosika anao zany hoe andao hanao mozika? Le izy tsy de hoe visé carrière be loatra tamin'ny vao nanomboka an'ity revy ty fa hoe fitiavana fotsiny mozika. Anisan'ny nampianona anay cousin, cousine tia rap be, de za koa tia moa zany. Ankoatran'ny rap de Prince io big up am Prince io tia rap be, de hoe aleo ahoana raha mba hanao teny Ambohipo teny pimasy tsy olo Ambohipo sa le rony anisan'ny nanampy be ana atonga le izy ho carrière moa zany, fa tiatsika mozika, de zay ny antony tsy mahatonga atsika mbola eto yeah. Big up koa zany Géoscarako. Big up koa le ry. Ie, de ao anatin'ireny ianao moa zany aza ataoko hoe resy roa ny hiranao fa efa maromaro io hiranao, de inona tena hoe hira farak'izay hoe nitouché anao nanoratra anazy, hira anisany hoe tianao e ao anatin'ny hiranao rehetrarehetra? Misy anankiroa tanjoko ndray, de ndray tany Iraka zay. Ireo zany hirako anisan'ny tena tiako, tsisy hoe ambany sy ambony reo fa tena mitovy ny anisan'ny itiavako anazy aloha tanjoko, satria anniversaire ko nanaovana ny tena son io tany amin'ny Jolambohitra tany fito ady io reveko le izy anniversaire ko sy le izy hoe hoada mihitsy, satria za anisan'ny kifa hoada be koa taloha. De le anankiray indray, le fotoana nanoratako anazy mihitsy hoe andeha hanokana fotoana, andeha hanoratra ty hira anankiray ty de nitady zavatra mitouché anahy aloha, zay vao nizaraiko le izy tany Iraka ny titre. De zany hoe nitouché anao zany, de inona zany tantaran'le hoe tany Iraka? Satria araka ny tenanao teo hoe anisan'ny zavatra nitouché anao zay anao vao nanoratra. Inona zany tena tantaran'ilay hira tany Iraka? Tany Iraka io hoe sahotaka be ohatra tany Iraka le eto indraindray tsy mety ny zavatra atao, indraindray mamay be ny game, fa adiny eto e, adiny eto ohatra ny tany Iraka e, zay le tany Iraka. De eo anatin'izany rehetrarehetra zany eo zay aloha ny lafiny mozika, fa antany any amin'ny lafiny vie personnelle kely indray za. Géoscar ve eo en couple sa efa manambady, efa niteraka, manao ahoana izy ao? Arakaraka an'le manontany. Ie. Tsy valitsika eto ngamo zany, fa ie, efa misy any. Kokoa zany. Ie. Ianao ve inona zao ny programme-nao atsoatsy? Manao ahoana ny projet personnel? Inona ny hoe zavatra manimanitra ao ambadimbadika ao? PDP iny aloha ny clip iny mivoaka iny lavitondro tantaraiko kely hoe tantaran'olona anankiroa iny de saraka zareo nasian'le bandy empreinte ny fony le sipa, de tsisy mahavoasokatra ntsony ankoatran'izy rery ihany le bandy, le ex zany. Tena miaraka amin'ny olona ary izy de tsy misokatra tsara ny fony, hoe tsy tena tiany le olona fa le ex zany foana ihany zay. Anisan'ny zavatra iainan'ny tanora amin'izao zany Ie. Tena. Iny aloha indray, fa na koa moa album ho avy Atlas ny titre, ary tsy tapaka ny page. Dia izay ary ny tafatafa niarahantsika niaraka tamin'i Géoscar a. Izay ary fa aza adino hono ny manaraka ny page officielle ny Géoscar satria ao no ahitanareo ny information rehetra rehetra ho amin'ireo zavatra manimanitra ao ambadika ao a. Ny album efa hivoaka. Inona ary mety hira hitantsika ao anatin'izany album izany aloha Géoscar? Ny efa mivoaka aloha zany extrait an album reny tsisy sanjila tsy ho lasan'ny rivotra satria nanomana an'iny album iny mihitsy aho nanoratra an'ireny hira ireny dia avy eo ilay izy moa ela be jirama tsy namantsika nisy fotoana voafafa ny dur dia naverina daholo dia ireny zao nefa mivoaka aloha fa mbola misy maromaro eo amin'ny 13 14 titres eo izy. Hay, manitra be marina. Izay ary fa manome fotoana antsika amin'ny épisode manaraka indray. Aza adino manaraka ny pejin'ny Canapé Jaune by Rex TV, ny pejin'ny Géoscar ihany koa. Dia aza adino ny mi-follow sur TikTok et Instagram. Dia izay ary fa amin'ny vidéo manaraka indray. Ciao! Sûr, sûr.